manolotra ny arahaba ho anao amin'izao ora sy fotoana izao ary manasa anao hampanajana hatrany anaraka ny fampalalam-baovao. Efa fantatra avokoa ireo mpikambana mandrafitra ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Nanendry ireo mpikambana telo anjarany ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ihany koa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Efa feno ary fantatra avokoa ireo mpikambana mandrafitra ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana noraisin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly ny didim-panjakana laharana faha 240 bara 423 manendry ireo mpikambana telo anjarany ao amin'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana araka ny voafaritry ny lalam-panorenana andiny fa 410 andalana faharoa. Ireto avy ny anaran'izy ireo: Rakotobe Andriamarjaona Vololon'ny Irina Kristiana, Razanandraigny Arsoa né Raël Manatsoa Rondro Lucette, Mbalo René Fidèle. Ankoatr'izay nakatoavin'io didim-panjakana laharana 240 bara 423 ihany koa ireo mpikambana amin'ny HCC roa avy amin'ny antenimieram-pirenena dia Rasolo Nandrasana Georges sy Noelson William. Ankoatr'niana teraka Reveloanitra mbola Tsiniony Antonia Ramatoa Ranefson Rojiniana avy amin'ny antenimieran-doolona. Mpikambana mandrafitra ny HCC vaovao solitena avy amin'ny filakevitra ambony momba ny mpitsara Rakoto Arso Florent ary Ratovinely Njafy teraka Razano Arso Germaine Bakoly. Raha ny voalaza ny lalàna dia tsy maintsy manatateraka fianiana ny ireo mpitsara ambony ao anivon'ny HCC vao afaka mandray ny asany. Andrasana ny dady anatontsany izany. Tsy tokony ratsan-tanan'ny politika fa tena hijoro rafim-panjakana manatateraka ny lalàna sy ny fahefam-bahoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Io no nambaran'ny Arnay Vola Samuelina raha naneho ny hevitra mahakasika ny fanendrena ny mpikambana vaovao eo anivon'ny HCC. Fanazavana. Rafitra ara-panjakana azy sy araka ny lalàna ny HCC dia rafitra ara-politika ihany koa io, satria tsy maintsy mifanaraka amin'ny hevitry ny fitondram-panjakana isin'ny stabilité politika ny ipetrahany eto amin'ny firenena misy antsika. Ny fanindrina dia tsotra, raha manaiky ianao safidy fa ianao anatin'ny demokrasia dia tsy maintsy tanterahanao ny lalàna sy ny airahana zany. Raha misafidy isika ary zany no namaran'ny fitondram-panjakana foana fa fahefam-bahoaka ary fanterana tombontsom-bahoaka no atao dia tokony iainan'izany toetsaina sy zany etika izany, zany HCC izany. Zay ny fanindrina amin'izany fandeha-javatra izany. Ny sary fanamarina fotsiny dia ny hoe karazan'olona samy natolotra na vondrona samy hafa reo anatiny ao reo, ny député, ny sénateur sy ny sisa sy ny sisa. Aingany ka tsy noho ny fahazahoana toerana no nidirana fotsiny tamin'ny akolafiny ireny fa anaiky marina ny olona fidisana maratonga nifidy azy ireny zareo ireny ka alala manao hoe izay natolotry ny député dia hiaro marina ny fomba fijery ny fiarahamonina sy ny vahoaka ny ankarany ao ary hosolo tena mbahoaka hiaro ny lalàna fanaraka amin'ny tombontsom-bahoaka marina. Izay natolotry ny Sénat dia tokony hipetraka tsara mazava tsara fa olona andinika sy hiaro ny tombontsoa ny vondrombaka tsara-pahefana ny andeha ao ary ny olona any amin'ny lalàna any dia mazava tsara efa mipetraka fa fitsarana miaro ny tombontsom-bahoaka ary miaro ny famarinana ny misy eto. Noho izany hitazona izay sehatra izay misy azy izay ny fandehany zany. Zay ny fanindrina tadiavina anatin'ny zavatra io. Ny tantarany tsara, ny tantarany maoka azy fa sahala manahirana ihany fa ndraindray misy fiorisana mansady ara manao hoe ahina na any anatin'ireny olona ny fitsinamandreny manao hoe tsy mitovy tombontsoa aminay ny voafidy na tsy mitovy hevitra aminay na hoe tsy nieritraretina isin'ny sisa. Ny fanindrina dia tsy ho ratsan-tanana politika ny fanjakana fotsiny ny HCC fa hipetraka ho rafitra malao tena marina fa raha tsy mahay mifanaja amin'izany isika dia tsy tanteraka ny tombontsoa tena lova ny fiainan'ny firenena.
Noraisin'ny ministry ny Arenankibonitany sy ny loharanokarena stratéjika fidiniavo raha-vokatra ny ona taminy teny Ampandrianomby ny solotenan'ireo ray aman-dreny avy any Tolaniaro niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka avy any an-toerana. Solotena avy amin'ny komina telo izay nanaovan'ny orinasa QMM fitrandrahana Fasimainty dia ampasanam-poina mandromondromotra ny Tolaniaro ary ny solotenan'ny Tompotany mpamboly sy avy amin'ny fiarahamonim-pirenena Omaly. Ny resaka fanonerana amin'ny fananantany, ny falitony rano, ny tontolo iainana no isan'ireo teboka nitondrany ireto solotena ireto fitarainana sy ny tadiavana vahaolana tamin'ny Andriamatoa minisitra nandritra ny fionany tamin'ny minisitry ny Arenankibonitany Omaly teny Ampandrianomby. Amin'ny mahasolom-bavam-bahoaka ny tenany dia niara-dia tamin'ireto ray aman-dreny ireto Ramatoa Ratsimandriona Aida Hardy voafidy tao Tôlanaro. Ankoatra ireo teboka ny fampiresana dia nangataka izy nijerena manokana ny resaka fanavaozana ny fifanarahana isin'ny tena tombontsoany ny vahoaka ao anatin'ny faritra Anosy, indrindra ny distrika ny Tôlanaro izay toerana isin'ny fitrandrahana. Nisaorana manokana ny ministeran'ny milina izay nandray ny solotenan'ny ray aman-dreny avy any distrika ny Faradofay tonga eto Androany. Ny hay no ny tarain'ny vahoaka avy amin'ireo ray aman-dreny izay afitsiky ny société QMM. Tonga eto ireo ray aman-dreny mitondra ny fitarainana amin'ny mahasolom-bavam-bahoaka ny tenako ihany koa dia miaraka amin'ny zareo manamafy ary mitondra ny zareo aty amin'ny ministera mitondra n'izay fitarainana izay. Eto moa dia nisy fandalovan'ny minisitra tany Faradofay izay hanangana komity ka ny tiana fantatra dia hoe aiza ho aiza ny fananganana n'izay komity izay ary inona ny asa efa natao. Manaraka an'izay koa dia araka ny vaovao eny dia tapitra ny contrat izay ny fanarahan'ny fanjakana sy ny ministera roa-tota amin'ny 2023 koa tonga eto izahay mba mangataka hijerena manokana ny hirenovelena n'izay contrat izay mba ho tombotsoam-bahoaka indrindra ao amin'ny région ny Anosy distrika ny Faradofay satria ao amin'ny distrika ny Faradofay no tena hitrandrahany QMM ny Arenankibonitany. Koa dia nahazo valiny mahafapolo izany izahay hatreto. Mino sy manantena ny ministeran'ny milina indrindra ny Andriamatoa ministra mba hijery akaiky an'izay hetahetam-bahoaka indrindra izay fitarainam-bahoaka izay. Afa-po tamin'ny vahaolana naroson'ny ministera tao anatin'ny fionana ity moa ireto solotena ny ray aman-dreny ireto raha nambarany. Eka misaotra besaka anareo ato amin'ny ministeran'ny milina izay nandray anay ka nagnome vahaolana anay mahakasika ny olana misy aminay. Faly dia faly izay tompoko satria nisy ny vahaolana, nisy marimaritra indraisanay eto voavaha ny olanay izany satria nagnome toky izy fa hijery akaiky ny momba an'izay. Ka dia hafaliana anay Tompotany mpamboly mitambatra avy any Tolagnaro izay tonga eto. Izany hoe nahafapo anareo ve izany ny fionana miaraka tamin'Andriamatoa minisitra androany? Tena afapo zahay tompoko satria nisy koa moa fitondrany madamo solombavam-bahoaka anay na nitondranay aty amin'ny ministra ny miny dia afapo aloha zahay satria nagnome ny sosokevitra anay izy mba hoentinay hambarany vahoaka anay agny dia faly zahay sady afapo tanteraka. Mazava araka izany nambaran'ny ministry ny Arenankibonitany sy ny loharanokarena stratéjika fidiny avy raha-vokatra tamin'ity fionana ity fefa tafapetraka ny vondrona hifanankalozan-kevitra eo amin'ny fanjakana malagasy ny orinasa QMM izay voafaritra fa mila joro roa taona mialoha ny hifarana ny fifanarahana. Ahafahana mijery sy manitsy ireo mety ho lesoka na tsy mahasoa ny fahatanterahany fametrahany vondrona hifanankalozan-kevitra io na amin'ny lafiny araketra, sosialy ary tontolo iainana. Marina fa ny taona 2017 no nanaovana ny fifanarahana teo amin'ny fanjakana malagasy ny Rio Tinto QMM izay maharitra 520 taona. 20 isanjato ny petrabola dia any Kanadiana raha toa ka 20 isanjato ny fanjakana malagasy izay soloany Omnistena. Ndao ankalazan'ny vidiny entana mora ho an'ny fianakaviana amin'izao pasika izao ato amin'ny Shoprite. Mahazo betsaka amin'ny vidiny tena mora amin'ireo sakafo mafilotra, mofo mafana sy vaovao, karazana vatomamy chocolat de Pâques sy karazana tolotra hafa.
Ny Coca-Cola 1 litre 5 3790 ariary fotsiny. Ny fromage lavage Kiri 120 grammes 3290 ariary monja. Ny corbeille chocolat de Pâques Robert 4990 ariary ny pièce. Vidiny entana mora ho an'ny fianakaviana amin'izao Pasika izao ao amin'ny Shoprite ihany. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Olona miisa 12 no namoy ainy vokatry ny valanaretina Covid-19 tao anatin'ny 420 ora farany ka tafakatra 470 sy 700 izany hatramin'ny sy valanaretina teto Madagasikara. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka 270 ireo tranga vaovao ary 720 ireo sitrana somatsara. Ary avy hatrany ny andindininy. Eny Antotanisa voaray momba ny fivoarany Covid-19 eto Madagasikara ho an'ny datiny 2 aprily 2020. Miisa 270 ireo tranga vaovao, 720 ireo sitrana somatsara, ka ny 420 amin'ireo 720 ireo no sitrana tamin'ny fisotroana CVO, ka ny 9 tamin'izy ireo tany amin'ny faritra Sava ary ny 8 avy ao amin'ny faritra Vakinankaratra. Miisa 240 ireo namoy ainy. 720 ny fitiliana natao. Miisa 420 ireo mbola manaraka fitsaboana, ka ny 720 amin'izy ireo no ao anaty forme grave na manana fahasarotana amin'ny fitsaboana. Raha tambatra ireo Antotanisa nanomboka ny 13 martsa 2020 ka hatramin'ny 2 aprily 2020 dia miisa 774 ireo vao marina fa efa nitondra ny tsimon-karetina Covid-19 teto Madagasikara. 720 kosa ireo efa sitrana somatsara, izany hoe 720 faingo 130 isanjato. 470 kosa ireo efa namoy ainy, manome ta iray faingo 570 isanjato. 577 kosa ireo fitiliana efa natao nandritra ny 13 martsa 2020 ka hatramin'ny 2 aprily 2020. Toy izao kosa ary ny fitsinjaran'ny saparitra ho an'ny Antotanisa voaray ny 2 aprily 2020. Ho an'ny faritra Analamanga 30 ny tranga vaovao, 7 ireo sitrana somatsara ary 5 namoy ainy. Atsinanana 13 ny tranga vaovao, 13 ny sitrana somatsara, iray ny namoy ainy. Diana 20 ny tranga vaovao, 10 ny sitrana. Alotra Mangoro 7 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana. Matsiatra Ambony 3 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana. Boeny 7 ny tranga vaovao, 3 ny namoy ainy. Vakinankaratra 8 ny sitrana, raha tsy nisy kosa ny tranga vaovao. Sava 20 ny tranga vaovao, 4 ny sitrana. Atsimo Andrefana 4 ny tranga vaovao, 1 ny sitrana. Menabe 1 ny tranga vaovao. Amoriny Mani 1 ny tranga vaovao. Analanjorofo 20 ny tranga vaovao, 220 ny sitrana somatsara, 1 ny namoy ainy. Anosy 20 ny tranga vaovao. Iorombe 2 ny sitrana somatsara. Betsiboka 1 ny sitrana somatsara. Atsimo Atsinanana 1 ny tranga vaovao. Sofia 1 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana ary 1 ny namoy ainy. Raha totaly ireo dia manome 270 ny tranga vaovao ho an'ny datiny 2 aprily 2020. 720 ny sitrana somatsara ka ny 420 sitrana noho ny fisotroana CVO, 4 tany amin'ny faritra Sava ary 8 tao amin'ny faritra Vakinankaratra. 220 kosa ny namoy ainy. Miisa 720 ny fitiliana natao. Efa maro ny marary ny zava-pahasalamana tonga teo anivon'ny CDC Mahamasina manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina. Manentana ny rehetra araka izany ny tompon'andraikitra dia ny tale jeneralin'ny fitantanan-draharahan'ny fiarovana eto anivon'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena, ny jeneraly Rasamimanana Lisias mba samy anaraka ny sakany sy andavany ireo hetsika fiarovana ny tsirairay.
efa maro ny marariny za fahasalamana tonga teo anivony CTC Mahamasina hatramin'ny 3 Marsa ny sokafany. Maro no notazonina avy hatrany sitraka ny fijaboana saza azy ireo. Malona ny fiparitahan'ny Valanaretsina nefa dia manitana ny rehetra ny tale jeneraly ny fitantanan-drarahan'ny fiarovana eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Raha-samy manana liziasa mba samy anaraka ntsaka sy andavany ireo hetsika fiarovana ny tsirairay. Nambarany fa ny fiara-mientan'ny rehetra manaraka sy manatanteraka ireo fepetra ara-pahasalamana ireo no fomba mahomby indrindra napahana ny roy ny fiparitahana Valanaretina. Nanetana izy amin'ny fanatonana aingana ny toeram-pitsaboana raha vao misy soritra retina mitranga na mampiaya. Manentana ny vahoaka malagasy zany zahay hitandro hampihatra le fepetra ara-pahasalamana. Tsinona zany fa ny fitondrasana arovava sy orona. Zay zany no tena angatahana ny vahoaka. Hajaina koa ny elanelana 2 metatra farafahakeliny mba ezahantsika ray manontolo, tsika vahoaka malagasy ray manontolo zany no manaja an'io elanelan'io indrindra fa ny fanasan-tanana isaky ny 100 kely moa izy le fitenenana ka mba miangavy anareo zahay, ampionareo zahay marina fa misokatra ny toeram-pitsaboana rehetrarehetra eto Antananarivo fa tsy ho ampio raha tsy mitandrina atsika vahoaka n'Antananarivo isika rehetra vahoaka malagasy. Averiko indray mandeha hajao ny fepetra ara-pahasalamana. Tsinona zany fa ny fiarovana kasobosy, ny fametahana ny kasobosy, ny fanasan-tanana isaky ny hisakafo. Sao de tonga any ambava, sao de mikarokaroka orona, sao de mikosoka maso, de hajao ny elanela na 2 metatra. De ntanina koa ny mpitondra fiarakaretsaka mba hanaja ary hampihatra tsisy fepetra ny fepetra ara-pahasalamana. Hajao ny elanelana ao anatiny fitaterana rehetrarehetra. Ifandrombonan'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministera ny fiarovam-pirenena ny fisahana ity toeram-pitsaboana Covid-19 CTC Mahamasina ity ary maimaimpoana ny fitsaboana eto. Manoloana ny forongatry ny Valanaretina Covid-19 dia misy ireo fepetra noraisina, anisan'izany ny anitarana ho 15 andro ny fialan-tsasatry ny Pasika ho an'ny mpianatra. Tato-baovao iarahana amin'ny vola Ravoavy sy Tsira Kotorson. Fioboana Satsy io no fanontaniana mipetraka amin'izao fotoana izao manoloana ny forongatry ny Valanaretina Covid-19. Raha ny zava-nisy dia nanamafy ny fepetrany teo anivon'ny fanjakana tao anatin'ny filakevitry ny minisitra roa farany. Anisan'ny fepetra noraisina ny anitarana ho 15 andro ny fialan-tsasatry ny Paka ho an'ny mpianatra amin'ireo sekolim-panjakana sy tsy miankina ary ny Université Manerana ny Nosy. Tsikaritra ihany koa nanomboka tamin'ity herinandro ity tsy vitsy ireo ministera sy sampandraram-panjakana samihafa no nandray fepetra entitra entina hiadiana amin'ny Covid-19. Ho an'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy manokana dia nakatona ny biraon'ny ministera sy ny sampandrarany fananantany eto Antananarivo sy ny manodidina nanomboka omaly ary nitoy androany. Raha ny fantatra dia betsaka ny mpiasa no voan'ny Covid-19 ary niroso tamin'ny famindrahana ranom-panafody ny birao rehetra ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy sy ny sampandrarahany fananantany. Toerana ivezivezen'ny olona maro ihany koa ny fitsarana ary dia nisy ny fepetra noraisiny teo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Antananarivo. Raha ny hita amin'ny petadrindrina dia tsy mandray raharaha vaovao intsony ny fitsarana ambaratonga voalohany nanomboka ny alarobia faraka amin'ny 30 ny volana marsa lasa teo afa-tsy ny raharaha ady maika ihany. Ny amerana ny fivorivoriana tsy azo natrehana fa nihidy ny fianianana nataon'ireo mpisolovava vao navita fianarana androany teny amin'ny tribonaly Anosy. Fioboana Satsy andrasana ny fanapahan-kevitra raisiny ny fitondram-panjakana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay hanao fanambarana amin'ny vahoaka malagasy raha ampitsy fahatelo ny volana aprily. Amin'io no hanambarany ny fepetra ho raisina entina hiadiana amin'ny fianaky ny Valanaretina Covid-19. Raha nambarany Rafanomezantsoa Jean Nirina filohan'ny fitrama dia tsy vahaolana ny fidirana amin'ny fioboana. Mila amafisina tsara ny fepetra hoy izy eo amin'ny sarin'ny Tsira Kotorson hatrany. Tsy vahaolana ny fidirana amin'ny fioboana hoy Rafanomezantsoa Jean Nirina filohan'ny fitrama
ho azy dia ny fanamafisana ny fepetra fiarovana ary ny fandraisan'ny tsiraray andraikitra no vahaolana. Ny resaka confinement manokana amiko tsy vahaolana ntsony zany satria amin'ny akapobeany zany dia tokony ny fianakaviana tsirairay avy manaja amin'ny fepetra ao anatin'izany rehetra zany raha manana ianao fianakaviana marefo ka mila arovanao ny ainy dia zavela ivoky ny trano izy na ianao raha tsy tokony hiditra ao anatin'ny chambre raha misy azy ho an'ireo olona manana zany ny resaka tension diabète sy ny sisa tokony tsy hivoaka ao anatin'ny trano izy fa izy ihany confiné efitrano manokana tokony hôpitaly ao an-trano zany no ataony reny olona reny na avona tsy voan'ny aretina izy fa ny confinement treto raha manay manokana za aloha zany nitato anatin'ny herinandro kosa zay afaka mamoaka statistika fa tafakatra hatrany 20 na 90 isan-jaton'ny gasy taorinan'ireo fahafatesana maro hita reny no manomboka manao kasibosy manomboka mataotahotra mivoaka zany hoe efa le gasy mihitsy no ny ankehitriny ny tonga saina hoe kay ve misy tokoa le aretina fa tsy sangisangy dia tokony mbola mafisina amin'ny fepetra ao anatin'izay resaka tsy voahana ny trano fanaovana kasibosy ny fanajana ny ray metatra elanelany tsy fanailaserana be diabe satria ny aina tsy ananapiry io zany ny tsirairay avy ary taorina ny antsona taonay reny hoe andaotsika tena ny tsirairay avy ny tompony andraikitra dia mahita mihitsy eny an-dalana fa dia efa manomboka matahotra taloha ny polisy natahorana fa ankehitriny vao manomboka matsapitsika fa mila tahorana le aretina. Amin'izao vanim-potoana isian'ny Covid-19 izao dia betsaka ny olona no miazakazaka amin'ny fitsaboana nentim-paharazana no marian'ny ara-fanomezan-tsoa Jean Irina nefa fa tsy mivarotra fanafody fa manao fitsaboana ny mpitsabo nentim-paharazana. Ny fitsaboana nentim-paharazana dia tsy afaka mivarotra fanafody fa manao traitement zay no anjaran'ny fitsaboana nentim-paharazana ny mpitsabo malagasy fitrama dia mametraka tsara fa tsisy fivarotana fanafody ao aminy ary zany mizara roa mazava tsara ny zava-misy eto Madagasikara ho an'ny siantifika ny fanafody azo mihitsy sy azo ampiasaina dia efa nandalo an'ilay zavatra fantatsika hoe essai clinique zany hoe misy essai clinique tokony lalovana aloha ho an'ny fitsaboana nentim-paharazana indray dia rehefa nahatsabo olona maro be izy tao anatin'ny observation clinique dia manamboatra dossier ny ministère ka zay zavatra zay zany tsy azon'ny olona matetika mety betsaka ny amin'ny médecine hoe fanahoana no misy voarara tsy na misy voarara roa fa ny tsotra dia zao hoe misy lalàna fieto Madagasikara voasoratra araka ny lalàna ny feny rehetrarehetra dia izay mpitsabo malagasy fitrama dia mametraka mazava tsara fa ny anay tompoko dia tsy mivoaka ny birao ny olona manatona anay fa izay tsy manatona ny eman'olona tsy mivoaka ny birao zay tsy mbola nisy na dia anankiray raha mpitsabo malagasy fitrama hitanareo nanao publicité tamin'ny télé na radio fa anjara mpitsabo malagasy reny no mametraka ny etika déontologie ny resaka fitsaboana nentim-paharazana dia apetraka mazava tsara ihany koa anatin'izay rehetrarehetra zay fa izahay dia manana ny observation clinique azona omenanareo mpanao gazety na zao dia zao ary olona manalina amanetsiny mitsabo tamin'ireny fitsaboana ireny sitrana ary ao anatin'izany rehetra zany ihany koa dia mametraka mazava tsara zahay fa tsy anjaranay no mametraka ny asana dokotera scientifique zay tsy mampiasa fitaovana dokotera zay tsy mampiasa ny resaka fitrangana zany ny anarana coronavirus zany tsy mampiasa an'izany raha misy olona marary atao aminay tsy miteza hoe voan'ny coronavirus io fa arakarak'izay zavatra miseho ao no afahanay mitsabo azy. Ny votr'ireo nadritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety izay nataony filohan'ny fitiramany atoandro teo tetsy 67 hectares. Anaraka ireo vaovao tapatapany isika izao, jiolahy roa nitondra basy no lavon'ny balan'ny mpitandro filaminana, iray asambelona ary ny iray tafatsoka. Nodimandry ny filohan'ny federasiona ny tsipika netibe eto Madagasikara Dolisy Randriamaroazy. Jiolahy roa ny tondra-basy no lavon'ny balan'ny mpitandro filaminana, ny iray asambelona, ny iray kosa naratra saingy tafatsoka tamin'ny moto. Io ny vokatry ny fifandonana teo amina andian'ny jiolahy saika hanao fanafiana amin'ny tapejina sy polisy avy amin'ny ABC4 niaraka tamin'ny saga tetsy Ambodimita omaly ariva ndahery vaika ny fifandonana sofa tsy nisy naratra na lavo ny avy ao amin'ny polisy Pirenena tsisy ihany koa ny entana lasan'ireo jiolahy. Andro manatantara eto amin'ny firenena ny andro ny 2 aprily 7/26 izay andro natokana ho andro ny zandarmaria Pirenena. Daty nadraisan'ny manamboninahitra malagasy voalohany ny fibaikona ny zandarmaria dia ny kolonely Geratsimandrava Richard izany. Misy hatrany ny fankalazana isan-taona nanomboka tamin'ny taona 2024. Ny amin'ity taona ity dia tsy nasiana ny fankalazana miendrika fampiratsiana na ivorim-bahoaka noho ny antony ara-pahasalamana. Samy nanana ny fomba nankalazana izany kosa ireo zandarmanierana nosy. Ho an'ny manakara manokana dia nisy ny hetsika fanentanana amin'ny ady amin'ny valana retsina Covid-19.
misaona ny tontolo ny fanatanjahantena malagasy nodimandry ny filohan'ny fédération-ny tsipika netbet Madagasikara FSBM Dolisy Randriamarohadza manoloan'izao von'izao dia nanapa-kevitra ny ligan'ny tsipika netbet eto Analamanga fa ampiatony ireo fifaninanana rehetra izay nokasaina ho atao amin'ny farany ity herinandro ity no fanamarihana ny fiara-miory amin'ny fahalasana ny andrarezina eo amin'izany taranja izany. Ikatroka amin'ny Benin ny Barian'i Madagasikara amin'ny lalao voalohany hatrehany ao anatin'ny fifanitsanana amin'ny Coupe du Monde amin'ny volana Jona 2024. Toy izao ny fandaharam-potoanan'ny ekipa pirenena malagasy izay ao anatin'ny vondrona J. 10 hatramin'ny 9 Jona Madagasikara iona amin'ny Benin, 12 hatramin'ny 14 Jona Madagasikara ifanandrina amin'ny Tanzania, 1 hatramin'ny 4 Septambra Republika Demokratika Congo iona amin'ny Madagasikara, 10 hatramin'ny 7 Septambra Madagasikara ifanandrina amin'ny Republika Demokratika ny Congo, 4 hatramin'ny 7 Oktobra Benin iona amin'ny Madagasikara, 10 hatramin'ny 12 Oktobra Madagasikara ifanandrina amin'ny Tanzania. Ho an'ny malagasy dia ny sakafo no isan'ny mampiavaka ny fety izay tsy toy ny andavanandro. Mila atao sakafo ara-pahasalamana nefa ahafahana misoroka ireo aretina vokatry ny tsy fahaizana mandanjalanja ny sakafo. Jemima Danielina eo amin'ny sariny Mamra Samuely. Ny fanapozinana ara-tsakafo, ny finanana sakafo mety ho lany dady dia isan'ny miteraka aretina maro ary mety hitarika hatramin'ny fahafatesana mihitsy azy. Manoloana izany, mila mitandrina ny rehetra amin'ny sakafo hohaniny, indrindra amin'izao fetin'ny Paska izao, mba tsy ny sakafo natao amelona indray no hitera-doza. Manamafy izany ny mpitsabo amin'ny tokony hinanana ny sakafo ara-pahasalamana sy ara-dalàna. Fetin'ny andro zao matetika moa dia marihana amin'ny fiaraha-misakafoana ny izay fety izay dia mba hisoroana mba tsy hisiny le fanapozinana ara-tsakafo dia tsy ho azo hanina mihitsy sakafo efa lany daty. Ny sakafo efa lo, efa masiso, efa misy fofony, nefa miova loko, nefa mibotsina le fitoerana raha ohatra izy ka hoe zavatra amina boîte amin'ny plastika na amin'ny vy fotsy dia efa mibotsiny na rafesina simba izay no anatiny ao. Dia ny tsy tokony ho any an-dakozia mihitsy izany fitoeran'ireny hoe famonoana bibikely ireny, ny famonoana kadradraka pozim-boalavo satria na dia gody kely fotsiny ara amin'ireny tafiditra amin'ny sakafo na amin'ny rano efa mampidi-doza be. Dia ny tanana izany tokony madio tsara, sasana amin'ny rano-savony rehefa karakara sakafo, rehefa avy any amin'ny fivoahana ary rehefa hisakafo. Raha vao mitranga ny fambaran'ny fanapozinana ara-sakafo na mitranga amin'ny olo anankiray na olona maromaro miaraka ny sakafo mamonjy dokotera ao no izay mitranga an'izay minitra vitsivitsy na ora vitsivitsy tahoriny amin'ny fisakafoanana na zavatra nysotroana marary ny kiboa mangotongotika mety maloloy, mety mandoa, mety mivalana. Dia raha vao mitranga izay dia mihazakazaka mamonjy dokotera. Tsy adino koa ny rano sotroina tokony rano voampangotraka tsara izay vao tokony sotroina mba ilana amin'izay. Izany na dia ohatrany ihany koa ireo sakafo hohanina indrindra mandritra ny fikarakarana azy mba ho sakafo ara-pahasalamana lavitry ny aretina. Isan'ny manamarika ny fetin'ny Paska ny chocolat sy ireo kilalao miaraka amin'izany. Ny chocolaterie Robert dia tsy mitsahatra ny manome fahafahampon'ny mpanjifany ary manolotra vokatra tsara ho azy ireo ao anatin'ny fetin'ny Paska 2024 izao. Eo amin'ny sariny Mamra Samuely. Œuf de Pâques, chocolat, singa fatarana sy anamariana ny fetin'ny Paska izany. Ny chocolaterie Robert dia tsy mitsahatra trano mitady zava-baovao sy manaraka ny tendance misy amin'ny endrik'ireo chocolat izay omen'ny mpanjifany. Miavaka araka izany ny fankalazana ny fetin'ny Paska miaraka amin'ny chocolaterie Robert amin'izao fankalazana ny fetin'ny Paska 2024 izao. Ny azo telo mianaka ireto izao dia isan'ny mpanjifa mahafatrapo ny chocolaterie Robert hatramin'izay izy ireo ary ampifaly ireto zanany amin'ny alalan'ny kilalao chasse aux œufs amin'izao fetin'ny Paska izao. Voalohany aloha ny anao chasse aux œufs miaraka amin'ny ankizy
dia ara-pahasalamana koa moa ny chocolat hatramin'izay aloha dia Robert foana ny chocolat mbola nahafapo tsy nanenenana dia nijanona tato amin'ny Robert foana isataona. Ny chocolat dia isan'ny sakafo mitondra hery toy ny magnesium izay tena ilaina tokoa manampy ny hery fiarovana amin'izao toe-javamisy izao izay ilaina ny manampy ny hery fiarovana na entina miaro amin'ny Covid-19. J'ai décidé de faire plaisir à des personnes qui me sont chères. Je suis venue acheter des chocolats chez Robert pour marquer cette période de Pâques qui va arriver et dans cette conjoncture actuelle où il faut un peu de bonheur. Le fait d'avoir un chocolat et de recevoir un chocolat de Robert, ça va faire plaisir et donner du bonheur. Et il y a beaucoup de magnésium, donc pour les personnes qui sont un peu faibles, qui ont besoin au niveau du moral surtout, et ben, chocolat Robert avec le magnésium leur apportera beaucoup de bienfaits et de la joie. Et dans cette période de fête, c'est ce qui est important en ce moment parce qu'il en faut pour faire plaisir un peu à tout le monde. Karazana chocolat amin'ny endriny maro no hita amin'ny chocolaterie Robert. Misy ihany koa ny mofo mamy ary afaka mandray commande izy ireo na gâteau d'anniversaire izany na gâteau mariage sy ireo karazana lanonana maro samihafa. Fa isan'ny mampiavaka ny chocolaterie Robert ihany koa ny fisian'ireo plaque izay afaka atao ihany koa ny micommande izany. Misy soratra hoe je t'aime, bravo izay hita amin'ny sary izao. Eo ihany koa ny napolitain izay afaka personnalisena arakaraka ny tiany ny mpanjifa na anniversaire izany na firarizo. Hita eny amin'ireo toerana fivarotana chocolaterie Robert etsy Antanimena, Sonerana, Talatamaty, Akordigy avokoa ireto vokatra vokarin'ny chocolaterie Robert ireto. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana i Charmel Beauté nikarakara ny taovolo sy ny tarehy manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.